Salama daholo tsika rehetra rehetra, ampiseho aty fety aloha za satria ato amin'ny Guerline Pink moa zany tsisy inona le izy. Ato aho zany androany aho dia ampiseho aty fety anareo a. Ny paoziko androany a miaraka amin'ny ambonin'akanjo zedera mampiseho lamosina be ohatran'izao a, dia miaraka amin'ny pataloha zedera misy tapaka anankiroa ohatran'izao a, dia sac Chloé, dia miaraka amin'ny New Balance. Zay zany ny outfit-ko androany. Zay. Ay! Manahoana daholo! Tonga soa indray eto amin'ny pejy a, miaraka amin'ity ralina be ity tsika androany. Tanjona Kely e. ity a! Aiza fa? Miaraka amin'ity ralina be ity tsika androany a, outfit inona inona moa ty? Outfit of the day. Outfit of the day izay. Ah, out the day fa tsy The day, tsy atao outfit of the day. hafan'le olona le izy mba hafa indray. Ay, ahoarany. Outfit of the day. Today, today, mety daholo e. Tsy haiko e, tsy haiko fa mino aho fa efa fantapantatrareo ihany izy a, i Tanjona, tsy haiko izay ahafantaranareo anazy, Tanjona Aly. Tanjona, Carolina, tsy haiko fa Tanjona aloha fahafantarako anazy a, dia miarahaba Ralina. Sûr e. Le paoziko izany a tsy dia tena tsy Ralina mihitsy fa. Tsy manino izao e. Mba hoe izay izany e, dia ahoa inona ny vaovao, inona ny kandra. Tsisy niniana ary ity fa janvier be. Janvier be dia nanam-potoana kely dia nankaty aminareo e. Ie dia okay ary e, merci izany tonga aty aminay aty an. Dia inona moa izany fa dia hiresadresaka miaraka aminazy eto tsika ny zavatra niainany tao anatin'izay firy taona moa? 19 taona moa? Ah, nanomboka 16 ans ka hatramin'izao. Dia atao ohatran'ny karazana hoe fijoroana vavolombelona kely izany ity androany ity an. Ianao ve tsy tezitra antsoina hoe Bacarté? Tsy tezitra mihitsy aho satria efa izay mihitsy ilay fiainako, rivotra iainako izany ilay izy. Ilay izy tsy amboarina hoe forcer-na fa efa izay mihitsy ilay hoe bakibakarte kely fa misy olona tsy mitovy aminao izany an, dia tafintohana hoe Andry, diso bakarda be a! Dia ny olona rehetra koa nefa tsy voatery hoe hitia anao daholo amin'ilay maha ianao anao fa efa ohatr'izay mihitsy ilay izy, dia amin'izao moa taloha ihany aho nitezitra fa amin'izao aho izany tsy maka lagy intsony na ataon'ny olona an'izany ary. Voalohany aloha izany mialohan'ny hijerenareo an'ilay galety be eto an, dia mba ampifantaro ny olona kosa aloha sao dia mba hoe Ho an'izay mbola tsy mahalala izany an, Ho an'izay mbola tsy mahalala. Izaho no Tanjona Aly Manjaka Tanjona Bruno Caroline ny anarako an, eny Anosizato aho mipetraka, lehibe teny amin'ny Fasankarana. Teny essentiellement Fasankarana taloha no mipetraka fa zany hoe vao haingana zay no teo Anosizato an, fa amizao zany zay efa eo Anosizato no mipetraka. Tanjona mpivarotra valizy. Zay. Zay. Ny ahafantaran'olona anah moa zany, ny tena ahafantaran'olona anah, za somary kondrakondrana ao anaty TikTok nefa le izy tena fiainana réel. Tena fiainana. De ny tena ahafantaran'olona anah le za mivarotra valizy. Izy ity moa izany ataontsika ohatran'ny karazana hoe fijoroana vavolombelona satria izy izao dia ataoko hoe preuve vivante hoe Bacartier tafita tamin'ny fiainany. Tsy Ok aloha a! izy aloha. Ok aloha, mbola, eny e, tsy tafita, mbola tsy tafita aloha za Eny amin'izao e, a! fa azo lazaina Fa ohatra sao hoe dia raha hisy amin'ny hiteny indray ao anaty taonanao. commentaire ao hoe izao ve no tafa, Eh, mbola raha tsy amin'ny tafa. taonanao anie, raha amin'ny Azo. taonanao dia mba azo lazaina kosa mba hoe sady mbola tsy dia be mpanao ilay zavatra ataonao a, terre tonga dia teneno anay hoe ohatr'izao ny niatombohany, niainga tamin'ny tsy misy ve satria sy rehefa misy an'ilay vente en ligne ireny dia hoe niainga tamin'ny tsy misy, Tsia! niainga tamin'ny tsy misy. Izao aloha voalohany indrindra aloha, alohan'ny hamaliako ny fantany indrindra dia izao, tsy mi-existe amiko izany hoe miainga amin'ny tsy misy izany. Zay. Miainga tamin'ny fivarotana inona aloha izany e? Fa tsy iza izany hoe, ah non, ny tiako tenenina hoe ny lainga kosa aloha ilay hoe miainga amin'ny tsy misy, inona ary ity izany ny hisiana raha tsy nisy ilay nisy? Ka zay. Azon'dry? Zay Dia ilay izao izy. izany fa dia ilay izy an, nitomboako aloha izany an, mivarotra valizy. Tsy ho tantaraiko lava be intsony ny efa niainako tany aloha tany an, fa ity valizy ity no nampiperitra dia izay no tantaraiko. Za moa izany an, tao an-trano aho vao nijanona trinandro dia nipetra-potsiny tao an-trano. Dia tao an-trano foana, dia mamanay an, ny asan'ny mamanay sy dadanay an transporteur, transport izany ry zareo e. Tandria ilay olona mpaka entana, dia rehefa maka entana ry zareo an, dia manatitra an'io eny eny amin'ny fasankarana, tandria ilay mpaka entana Behoririka, dia ilay aterina eny amin'ny fasankarana avy eo ilay mandeha any amin'ny faritra. Dia ny asan'ny zareo izany izay. Dia mahita an'ilay valizy miparitadritaka be ny olona mandalo dia be mpanontany be mihitsy io valizy io hoe ohatrinona ity valizy ity, ohatrinona ity valizy ity, dia hozy amin'izay ny tenin'i mamanay hoe andao tsika mba hanandrana hivarotra valizy hozy ny tenin'i mamanay a, mbola tsy niresaka izay a, fa ohatran'ny be mpanontany be ilay valizy. Dia naka valizy singany efatra amin'izay izany mamanay tamin'izay a, andeha hamidy eo amin'ilay sisina tômôbila izay tamin'izaho mbola tsy nieritreritra hoe hivarotra, eo amin'ny sisina tômôbila ilay valizy navelatra dia iny fa tena nandeha tokoa ilay valizy, misy manontany dia mahalafo sy ny ohatr'izany. Ohatran'ny hoe fialam-boly ohatran'ny hoe be mpanontany izy dia ndao mba andramana e! Sao dia mba hety. Dia za tamin'izany tany an-trano foana dia hozy niteny mamanay hoe. Andao ry Tanjona hivarotra valizy fa nareo hipetra-potsiny ato, inona fotsiny no ataonareo ato an? Fa tsy arako ozy ny teny raha sady hanao transport any andeha hivarotra valizy fa andao ozy teny andeha hiakatra any Behoririka hivarotra valizy. Dia mbola ozy mihitsy ary aho mantsy mamanay tamin'izany hoe za Rabôfy tsy mahavita an'izany hivarotra valizy eny amin'ny sisin-dalana izany hoa amantsiko anazy. Za mihitsy no teneniko amany hoe za hoa tsy hivarotra valizy izany kosa sao dia eny amin'ny sisin-dalana mihitsy ve hoa. Andao ozy ny teny fa karamaiko 5000 isan'andro. Karamako tamin'izany 5000 isan'andro an. Na mivarotra an'io valizy io ary mbola tsy haiko. Mbola vao misy manontany io valizy io dia antsoiko mamanay hoe, Neny a, misy manontany, ohatrinona hono ity? Tamin'izany. Dia tamin'izay ny Toboale nivarotra valizy izany an, nivarotra valizy tamin'ny sisin-dalana, singany efatra tamin'izay ny valizinay. Mbola tsy haiko ilay prix fa ny anahy izany ny fantatro an, ilay karamako ilay 5000 isan'andro any mamanay hoe na mahalafo an androany na tsy mahalafo an, Za mandray karama foana rahariva, tamin'izany mantsy 5000 izany taloha vola be tamin'izany, hoe crédit gala dia gala manko tamin'izany ny crédit dia 4000 izany angonin-dry dia ataon-dry lamaodimodin-dry tamin'izany, dia mikarama 26 isan'andro aho dia na taloha ary anefa ny an'ilay mpiara-mianatra aminay mandalo eo an-tsena dia lasa miafina, io valise io avelako hoe tsy fafako io fa avelatro fotsiny io an, lasa mitsoaka. Satria menatra an'le mpiara-mianatra aminay, menatra an'le namana ao anaty Facebook hoe hitany, hitako ndry mivarotra valizy eo amin'ny sisin-dalana. Dia mitsoaka aho vao misy olona mifanena aminà indrindra fa ny cross-ko, mifanena aminà dia mitsoaka be mihitsy aho vao mandalo le bandy bôgôsy kely. Dia taty aoriana amin'izay moa izany an, netombohan'le filalaovam-bola, tsy hoe milalao vola be fa nahatonga anà hoe lasa fier amin'izay an. Nanomboka tamin'izay nisy lehilahy izay tao anaty Facebook tao, nanao story, le sary moa izany ni-publier-ko tao amin'ny TikTok tao. Dia ni-publier-ko tao ilay sary, tsy mbola nisy TikTok kay tamin'izany fa tao amin'ny Facebook tao dia nanao story aho, story-ako manao ohatr'izao mivarotra valizy hoe manontania izay mety ramose a! Dia tena nisy nanontany tokoa ilay izy tao amin'ny Facebook. Ndry nga hozy izy mivarotra valizy. Any moa ilay zoky any Allemagne any izy amin'izao efa tafa be. Ie mivarotra hoa za, hay ohatr'inona ny valizin-dry? Dia niresaka tao anaty Facebook. Dia nanahy amin'izay ny fikako nanomboka teo izany ny hafetseko. Nanontany an'i mamanay aho, Neny a, ohatrinona ny vidin'ity valizy ity? Dia hoy izy tenin'i mamanay tamin'izay hoe 300 000 ariary. Dia za zany an, andeha haka tombony amin'izay hoe andeha haka tombom-barotra hoe ataoko 350 000 ariary ity dia hanano 50 000 ariary. Nanomboka teo amin'izay zany efa nahay naka an'ilay tombom-barotra amin'izay ny mamanay zany ity 300 dia hanano 50 000 ariary. Dia nanomboka teo amin'izay an, tsy nirarahan'ilay karamako tany amin'ny mamanay intsony satria hay kay za kay zay mahazo maka tombom-barotra amin'ireto valizy ireto. Nanomboka teo amin'izay ny ampitsony iny aho nahazo 50 000 ariary androany tonga dia faly be ohatran'ireny nahazo 1 tapitrisa ireny aho tamin'izany nahazo 50 000 ariary. Faly be aho, hay afaka maka tombony. Nanomboka teo amin'izay aho nifoha maraina be foana amin'izay aho nandeha niasa. Dia rehefa nandeha niasa amin'izay dia diovodioviko be ilay valizy, ah ity kay izany no mampanam-bola an'ahy, vao may nandeha niantsena, lasa nahay nitrapolo aho, lasa nahay niresaka tamin'olona hoe avia raha hijery valizy nefa taloha aho menatra. Avia raha hijery valizy ramose a! Fafako foana io valizy io, ohatr'izany. Hay kay izay mahazo maka tombom-barotra. Tsy naka karama tany mamanay intsony amin'izay aho avy eo satria haiko ilay naka tombom-barotra hoe raha 100 000 ariary ny mamanay amin'ity afaka ataoko 150 000 ariary io dia an'ahy 50 000 ariary. Nanomboka teo amin'izay le, nanomboka teo amin'izay dia zesta kely dia efa le tsy niraharaha karama intsony hoe 5000 ataoko inona fa ho eto anareo any fa aleo za hivarotra fotsiny ohatran'ny hoe manampy be anareo zany hoe za koa sady maka tombom-barotra. Dia ohatran'izay aloha izany ilay netombohan'ilay izy. Ohatran'ny ahoana ny tena boto aminao? Ny tena boto amiko an, olona miaritra, olona manam-paharetana, olona misacre, olona misacre ndry izany an, rehefa ohatra hoe tsy havanana amin'ny resaka fianarana ndry dia mila mieritreritra koa nefa ndry hoe tsy maintsy misy combat maindray ndry ao ambadika ao an, dia ndry tsy maintsy hisacre ndry amin'ny fiainana. Ahoana re zany manazava azy zany? Tsy haiko manazava anazy moa zany fa aminà zany hoe sipa tsy haiko aloha fa samy manana ny botony koa io a! Fa za zao vao nanomboka hoe nijanona tsy nianatra tsony aho dia efa fantako hoe tsy maintsy misy combat hiandry anà ao aoriana ao azahoako vola. Izy re le izy. Dia tsy maintsy za zany rehefa tsy nianatra ihany aho zany a, dia tsy maintsy mi-sacre zany aho anatin'ity fitediavam-bola ity a, satria efa le tsy havanana tamin'ry a, dia mi-sacre anatin'ity. Le saina zany ny ampiasaina. Olona mi-sacre, olona manam-paharetana zany ny olona boto amiko. Zay fotsiny angamba no mahalaza anazy. Ohatry ny ahoana no hamaritanao an'izay hoe olona tafita izay? Eto amintsika mantsy misy olona manana toe-tsaina hoe ah ny mpiasa birao ihany no tafa, izay karazarozan'olona ohatr'izay ihany no tafa, fa raha aminao manokana, ianao izao tena ataoko hoe preuve vivante mihitsy hoe za tsy mpiasa birao fa tena hoe niaina tao anatin'izay vente en ligne izay. Amiko aloha izany ny olona tafa, olona manana orinasa anazy manokana, hoe tsena anazy manokana mihitsy an, dia izy no mitantana an'ireo rehetra rehetra ireo an, dia manana mpiasa maromaro izy ao anatiny an, dia anazy mihitsy ilay izy an, dia misoratra amin'ny anarany mihitsy hoe ny anarako mihitsy no ohatra zao any aoriana any ohatra hoe ah tsena be any ohatrohatry tsy hanonona anarana e, azy indrindra angamba ny le madame iny, ohatr'ireny ny olona tafa aminà aloha, fa za mbola tsy tafa sao dia. Ao anaty commentaire ao indray dia hoe zao ve ny olona tafy? Tsisy mbola tafy eto fa ny niainanareo a, ny zavatra mbola tsy niainanareo efa niainako. Zavatra mbola tsy niainan'ny olona nitovy taona. Za zany efa niaina zavatra be da be na mbola tsy tafa ary e. Dia ohatr'izay ilay izy, lasa motivation be amin'ny fiainako ilay izy satria za amin'izao rehefa misy problème mahazo anahy, ohatra hoe misy olana kely, ohatra hoe very vola aho zao, dia ohatry ny tadidiko foana ilay zavatra niainako taloha hoe ah, za rehefa niaina ohatr'izany dia zay ohatr'izay ve le, dia ohatr'izay zany zavatra efa niainako zany, ohatry ny hoe lasa lesona be ho anahy aty aoriana. Inona avy ireo sedra kely maro samihafa nolalovana nandritra an'izay firy taona nanaovana ilay izy moa zany? 4 taona zany. 4 taona. Tena be dia be mihitsy ny sedra ary tena mila mafy mihitsy. Za raha tena nahatsapa hoe mafy ihany aho matoa mbola eto aho satria sedra niainako tamin'izany zao a, volana janvier ohatr'izao mihitsy, tena volana janvier ohatr'izao zany dia le avy foana ny orana, ay aty aho mijery, volana janvier mihitsy dia le avy foana ny orana tamin'izany a, dia mbola nivarotra tamin'ny sisin-dalana tamin'izany, dia rehefa nivarotra tamin'ny sisin-dalana dia tratran'ny orana be le valizy, dia ny valizinay tamin'izany tena nevitsy nevitsy satria hain-dry ihany ndry mbola tsy manana n'inon'inona e, dia ohatra hoe mahalafo ndry androany dia iny ataon-dry dépense rahampitso, dia efa banga indray aloha ny vidim-balizy ndry zany, tsy afaka maka entana intsony fa efa lany ohatr'izany, dia valizinay tamin'izany tsy haiko hoe singany enina angamba sisa tamin'izany, enina mihitsy sisa e, dia tamin'izay dia avy be foana ny orana, dia izay moa ilay mbola amin'ny sisin-dalana tamin'izany, dia izay tsisy manome aloka hoe mba ao mba hialofana kely e, za rery tamin'izany a, mamanay any an-trano izy moa, izay mamanay zany tsy miasa tamin'izany fa za rery, dia mba mialoka ndry, dia tsisy manome aloka, ah asoro teo io valizy io, miala teo, dia nefa io valizy io rehefa tsatsan'ny orana dia lasa miova ny lokon'ilay izy, dia lasa mangana ilay izy avy eo, rehefa tsatsan'ny orana dia avy amin'izay ny pitsiny iny tratran'ilay andro mamay be, dia lasa mangana io valizy io avy eo, mangana be. Io valizy io amin'izay rehefa mangana be dia hamaivanin'olona amin'izay io avy eo hoe tiako ve dia ho 150 000 ariary, ataovy 60 000 ariary io dia vidiko. Ohatr'izay zany nanaovana hoe zay misy an'izany ao anatin'ny 2 herinandro zay tsy vaky lova e, tsy mahalafo valizy, volana janvier ohatr'izao mihitsy, tsy mahalafo izay. Tena nafrehara tamin'izany ifampitadiavana hoe tary aloha mba mametsaha kely ihany rangahy atao frais fa tena tsy vaky lova e, na ny sakafo ara tamin'izany, za rery e. Avy eo amin'izay io valizinay tena tsy mandeha mihitsy ny tsena, ny any an-tanàna nefa noana a, tena sahirana izay tamin'izany a, tena sahirana satria ny transport tsy mandeha, ny problème moa rehefa misy problème dia mifangaro ao daholo. Dia nisy niady varotra 60 000 ity ilay valizy tamin'izany, ilay valizy GM, eritrereto valizy GM 190 000 ariary, nisy madame izay tena nanamaivana ny valizy io, tsy omeko tsiny moa izy ko ilay valizy koa efa ratsy e, nisy niady varotra hoe ataovy 60 000 ariary dia alaiko izao dia izao tamin'izany. Dia eo dia sady miantso mamanay aho malahelo, neny a, misy miady varotra 60 000 ariary ilay valizy, alefa ve ty sa ahoana fa nareo mbola tsy misakafo ohatr'izao, alefaso aloha fa ato mbola tsisy hanina e. Dia tamin'izany andro avorana be manko ry sady rehefa avorana mampanoana be, nefa ny tsena tsy mandeha, nalefa 60 000 ariary ilay valizy GM nefa amin'izao valizy 190 000 ariary tamin'izay, dia nalefa 60 000 ariary namidy faty antoka be tamin'izany, tena namidy faty antoka be ilay valizy tamin'izany. Dia ohatr'izay zany le sedra niainana hoe volana janvier ohatr'izao mihitsy a, ny tsena tena tsy mandeha mihitsy. Dia eo amin'izay koa tamin'izaho moa mbola tamin'ny sisin-dalana dia sady avy ny orana no tsy hitanao izay atao, cyclone mifangaro ao daholo. Dia ohatr'izay le sedra hitako tena mafy indrindra tamin'izany a, tena hoe mafy ny niainan'ilay izy hoe ao anatin'ny 2 herinandro ianao tsy vaky lovy, fa eo ndry e, miaritra ndry satria ndry efa nateraka hiady koa tena tsy hiana-tsatsara eo, efa nateraka hiady ndry dia tsy maintsy miaritra an'ilay zavatra misy, dia ohatran'izay zany le sedra efa nolalovana tamin'izany. Zay no tena tadidiko fa mbola be dia be moa zany fa zay ihany no tena tadidiko le valizina 190 000 ariary misy miady varotra 60 000 ariary. Atsasany? Tena tsisy atsasany. Tsisy atsasany. 89, latsadatsaka kely ihany. Ianao ve amin'izao tsika miteny izao azo lazaina hoe efa tonga tanjona nirinao? Tsy mbola tonga aloha e, fa ny zavatra tena isaorako an'Andriamanitra fotsiny hoe tsy teo amin'ilay place nisy anahy intsony aho amin'izao, satria za zao amin'izao volana janvier zao a, tena ozy mihitsy aho hoe tadidiko za tamin'ny 3 taona ohatr'izao a, teny amin'ny sisin-dalana aho ohatr'izao tsy vaky lovy. Misy koa ny olona, karazan'olona tsy mividy valizy eny amin'ny sisin-dalana izany ny olona akia. Misy karazan'olona hoe tena ny olona manko madio ny olona mividy valizy a, olona manana maha izy azy izay izy, hoe handeha any an-tany lavitra sy ny ohatr'izany. Misy ny olona karazan'olona tsy mividy valizy eny amin'ny sisin-dalana izany a, dia izay izany naha fier be anahy fotsiny hoe za mbola tsy mpanan-karena aloha, aloha hazava tsara mihitsy ka aloha fa tsisy mpanan-karena eto, tsisy hoe tafo eto fa fier Mba azo fotsiny aho lazaina zany kosa hoe hoe efa navita hoe efa navita navita dingana, matoa za mbola eto a, be dia be ny olona niandry anahy hoe ah iny tanjona iny tsy makaiza e, nisy sipa ny tena izay mihitsy moa fa any izy any, fa za zany fier fotsiny hoe na mbola tsy tonga amin'izay ary aho dia fier fotsiny aho satria. Mba efa tsy teo amin'le place nisy anahy taloha intsony. Le tsenako amin'ny sisin-dalana mbola ao a, fa tsy za no mivarotra amin'le izy fa ankizy ao aminay, olona ao aminay. Dia izay zany nahafery anahy fa mbola tsy tonga amin'le tanjona ireny fa hitanareo eny ihany izy rehefa tratra e. Anankitelo ny box anay amin'izao a, ao amin'ny bâtiment eo ampitan'ny. Alefaso mihitsy ny pub, alefaso. Ah, eo ampitan'ny EPP Soarano misy hoe bâtiment Sévérin a, dia miakatra ao ambony ao a, premier étage a, box A5. Ao amin'ny galerie Mialy, troisième étage box A2 indray misy ny tsenan'ny mamanay. Mamanareo indray zany no mivarotra an'ilay poketra? Ah, magasin anay valise ihany fa tony zany hoe zany hoe babangoana be ilay tsena dia mba asisiana poketra. Ataoko hoe efa sady mamaraparana ihany angamba antsika ry tanjona hoe ianao ve indray androany mety hoe hiova amin'ny fitondran-tena. Tsy hoe ratsy aloha ilay teneniko kosa aloha izay hoe tsy hoe ratsy ilay fitondran-tena fa iny kosa aloha no ataoko hoe anisan'ny nahafantaran'ny olona anao le toetoetrana bas quartier sy ny ohatran'izay. Ianao koa nefa lehibe, mety hiova ve izay sa hoe aa ty no nahafantaran'ny olona anahy dia mijanona amin'ity personnalité-ko ity aho? Zao aloha zany le izy voalohany indrindra, ny olona ohatrohatrinay zany a, ny ankabetsahan'ny olona ohatrinay tsy samy sehoseho ohatr'izao zany hoe sasa. Dia hitandrimo io toe-tsaiko io zany a, raha ohatra zao ao anaty TikTok io zao ny ankabetsahan'ny olona ao a, le olona efa diso nianatra be a sy le olona mahay zavatra be reny daholo azy indrindra. Dia ny olona zany mieritreritra hoe ny olona ny ato anaty TikTok zany a, olona tokony hoe olona mianja be, ohatra zao le resaka outfit, outfit iny zao a, rizariza be mihitsy tao anaty TikTok tao satria ndrina io zany a mba manana personnalité kely ndry hoe nenahy zany a rehefa malaza azy le zavatra tiako tenenina dia zay. Azo indrindra izy. Misy zao ny olona manitsinitsy foana dia nefa efa haiko ihany le izy fa efa ohatr'izay zany ahafantaran'ny olona anahy hoe za ohatrohatr'izay, ohatrohatr'izay, ary reo tonga dia hitsika mihitsy hoe bas quartier be mihitsy iny vehivavy iny. Fa nefa za koa nefa arakaraka ny olona ohatra hoe miresaka amiko indraindray aho dia miova koa ny personnalité-ako tampoka. Ohatra hoe miresaka amin'ny bandy aho zao, ohatra hoe beau gosse sady snob io lehilahy io a, dia tena miova mihitsy ahako. Azy indry, za zany sady mahay snob a, mahay quatre miozy raha ohatr'izay. Za mahay rehetrarehetra fa le toetrako io fombafomba firesaka io zany efa naturel be aminahy. Dia ino zany efa mandeha eny foana le hoe fomba firesaka sy ny ohatr'izany. Dia hoe melehibe moa efa mihamatotra ny tena fa le hoe hiova aloha miova amin'ny fotoana fotsiny eny fa raha zao aloha za zany tsy ny olona mihitsy ny andeha hanovana hoe ah ratsy be fa to dia ovay ihany. Ka efa zay ary moa le aminahy. Dia ataoko ahoana zany? Za ve zany dia tsy ny za zany hiova, za tsy miova ho an'olona fa za koa nefa hiova ho anahy. Raha ohatra hoe tsy mety aminahy le izy a, dia ajanoko fa mbola mety aminahy aloha le izy dia mbola zao aloha no misy. Mieritreritra ny hanohy fianarana ve? Misy mihitsy ka, mieritreritra hoe hoe hianatranatra langue kely, hianatsanatsa 你好 e. 你好, ka na hoe ela koa nge ianao ange na tsy mety mba tsy maintsy mba ho lasa. Amainina be mihitsy aloha, amainina be. Tsy mihitsy dia mba irariana mba hivoatra zany. Misaotra betsaka. Mba ho tonga any Chine, aiza koa ny destination de rêve-tsika? Aleo aloha andeha amin'izao aloha fa ity misy rojo a, misy sarina avion dia efa kopinareo hoe inona le izy. Fa mbola eto Madagasikara aloha tsika Behoririka Anosy Zato. Mba tantarao kely tamin'ny madame sinoa. Isan'andro ve hoy ndry misotro Gold? Le Golda Blanche indray aloha voalohany indrindra aloha, ity Golda Blanche ity a, matoa misotro an'ity dia faly aho zay. Tsy hoe isan'andro koa re kosoma fa za zany tsy manao an'ilay hoe misotro aho satria malahelo fa misotro aho satria faly. Zay aloha zany ty, tsy haiko aloha hoe ditra aminareo ve ty sa ahoana fa za tsy maintsy misotro Golda Blanche. Io no ahafantaran'olona anahy, za misotro mihitsy a. Tsy haiko aloha hoe maditra ve aho raha misotro. Dia le tany madame sinoa indray a, ny tantaraiko aminareo ny nazahoanay magasin. Zay manko hitantarain'ny zokinay hoe ahoana ny nazahoanareo magasin. Ny nazahoanay magasin dia izao, mbola nivarotra tamin'ny sisin-dalana Ay, zokinareo le teo? Oui, Ay ve, coucou! Mbola nivarotra tamin'ny sisin-dalana zay tamin'izany a, dia vita zany le tsena teo amin'ilay nivarotanay. Azon'ireo zay zany eo amin'ny sisin-dalana dia misy magasin aoriananay a, amboarina mbola le mifonofono goelaka ireny. Dia rehefa vita le tsena dia mbola ozy mihitsy aho mantsy amin'ny mamanay tamin'izany. Neny a, dia raha vita hoa zany ity magasin ity a, dia aisintsika ny hivarotra. Za mihitsy no teneniko amin'ny mamanay. Dia ozy mamanay mantsy anahy, moral amin'ny mamanay koa to dia henjana be a. Tsika angaha hivarotra amin'ny sisin-dalana foana e, mbola hahazo magasin tsika ozy ny teny mamanay mantsy anahy tamin'izany, tadidiko foana io teny mamanay io hatramin'izao. Raikitra amin'izay zany a, vita le magasin, raikitra amin'izay ny fandroasana mponina le mpivarotra amin'ny sisin-dalana hoe roasina daholo amin'izay nareo efa vita ity magasin ity a, efa midiodiovina amin'izay zany le lalana. Dia ny olona rehetra miala daholo, miala daholo le mpivarotra amin'ny sisin-dalana fa zay sy mamanay irery no tsy niala teo amin'ny sisin-dalana teo. Roasin'ny sécurité zay a, menay gala ny sécurité, ity rangahy ry zoky dia aleo aloha zay hivarotra rangahy. Ay, de rehefa tonga fotsiny le sinoa de mody miala nareo. Ay, ok, teo foana zay. Tratran'le madame io foana zay. Ty miala, tsy mety mivarotsa, tsy mety miala, miala. De mamanay mahabe saina be zany mamanay zany, ohatrana mihitsy tena manana mokondo be mamanay. Tsisy miala zany eto, izy ny teny mamanay, fa an'ny gasy ny tany a, fa tsy an'ny sinoa zay, tsy hiala eto zany tenen'ny mamanay. De hitan'ilay sinoa mamanay zany tsy nety niala mihitsy, roasina tsy nety niala. Tsisy miala zany eo ry tanjana, tsy ahorony zany reo, arabe ny ivarotantsika fa tsy any amin'ny anaty magasin. De hozy am'izay niteny ilay sinoa, sady natahotra izy no botsibotsika mamanay: "Ty madama masika be, za donné magasin anazy a 3 mois de miala, za donné magasin." Taiza ozy dry le magasin? To de eo ambava eo am'le vao miditra satria de lancé be zany de amy sisin-dalana vao miditra mihitsy. To de teo 3 mois zany nomeny sinoa anay, nefa zay mandofa tsena lafo be a. 3 mois aloha izy ny teny nomeko anareo de miala nareo. Vita ny contrat, hitan'le sinoa fa takatsay le hofatsena, de mivarotra teo foana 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 am'izay. Zay taorina kely iny misy problème de niala teo zay, de avy eo mifindra tary am'le tsenanay somary ngezangeza tary, fa zay ny nety mbola hivarotra tamy sis le tany anaty magasin zany, hoe le efa maly tamy sinoa mihitsy ny nidirandria anaty magasin, de avy eo indri nahazo na le sinoa ary mbola nanamaivana hoe raha vitanareo ny 3 mois ozy ny teniny a, de mijanona nareo, fa raha tsy vitanareo de miala nareo. Ka vitanay ary le hofatsenanao, de ahoana am'izay fa zay hijanona. Zay le netomboan'le tam'le magasin. Ie, ataoko hoe zay ngamba ny resadresaka niarahantsika tamin'ny tanjona teto a. Raha ohatra hoe misy mety mbola ho avy zay a, tena hoe ho any magasin ny tanjona mihitsy, de andraytsika miresadresaka miaraka aminazy, fa ataoko hoe zay aloha ngamba ny teto amin'ny plateau a. De mankasitraka anareo nanaraka hatramin'ny farany a. Tena amaranantsika azy ngambany a, ny hafatra inona, ny hafatra tianao ampita amin'ny mpijery, ny mpankahala rehetrarehetra iny a, alefao daholo. Ah, ho an'ny mpijery a, ho anareo zay mankafy ny tanjona, merci beaucoup raha tena merci am'le tena mitia amin'ny fo manontolo am'le za ohatran'izay mihitsy a, misaotra betsaka. Za moa tsy hanome moral be anareo intsony hoe mila mitedava vola, fa efa fantatsareo hoe ilaina le mitady vola, de mitedava fotsiny vola, de zay. De ho an'ny mpakahala indray a, miady rery ihany aloha zay mankahala, fa na fa za tsy nanitsy anazy, nefa za ankahalainy a, de zay fanarahanareo sy Andriamanitra zay am'izay, fa zay ngamba ny hafatro. De mirary soa be da be ho antsika rehetra, samy ho tsatsan'ny any ambony daholo, samy tonga any amin'ny ambony zay. Ok. Zay sûr. Tsika rehetra de mirary soa rangaha raha sipa, tena sipa kamo amilay be ka izy ty, tena hoe sipa kamo amilay be izy. De zay a, farany a, mamelana indray anareo to mahazatra hisaotra ny mpampiakanjo a, tsy iza moa zany a, efa fantatrareo hoe i Ova Dressing toy ny mahazatra. De ohatr'izao indray ny paoziko androany, combi short a, afaka jifainareo a, makany amin'ny page fotsiny ianareo, de any ianareo a no manontany hoe ohatrinona sy ohatrinona, fa tsy ho teneniko eto angamba ny prix. De zay angambany e, de mankasitraka be dia be ralina be. Ah, mankasitraka. Nanaiky naketo aminay a, Curly Super X TV a. De misaotra anareo ihany koa nanaraka hatramin'ny farany a, de mametraka ny veloma zany, de mirary soa anareo. Bye. She and a code red. Tell them it's a nothing no go so. And you never build a shoulder muscle with your third leg. Tell them it's a nothing no go so. And you never build a shoulder muscle with your third leg. Tell them it's a nothing no go so. And you never build a shoulder muscle with your third leg. Tell them it's a nothing no go so. And you never build a shoulder muscle with your third leg. Tell them it's a nothing.